Ny vaovao lehibe eto amin'ny radio Antsiva. Isaky ny alatsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 12:00 sy 15:00 minitra. Famerenana isaky ny amin'ny ora hariva. Besoin d'infos, un Civ Radio. Classi Tumkvavi, un castian, un ifanaja, un radio ansiva, un ifton, un ifan palalambova, un retoir, un iluateni. Fanapakev, chaye favodin, kama suni malagasi, armi fanjai, amnizava mis, nun anekin, un ifamicha pelani, un ministre, un ifitzarana, un ibiker laza, un ipranistra, tse Christian, afats nun nitsinj tamni Facebook. Ruko sa iro ulna tsy tapopoka vanjato mahery iro tsaboina tany amin'ny faritra nalanjorofo atao rin ny fandalovan'ny rivotoza Dumako nanainga androandry ny azo ny faritra enina voakasiky ny rivotoza Dumako iro fiara lehibe misa dimy ambin'ny folo nitondra vatsitsinjo manampiana iro mponina fa mitsidika ny tapany atsimon'ny nosy ny ministra Edgar Zafindrava nampidirina ao anatin'ny fehezan-dalana mifehy asa ny lalàna momba ny asa ampitain-davitra na ny teletravail. Alarbi enina ambin'ny folo febroary taona roa amby roapolo sy roa arivo miaraba tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny vaovao eto amin'ny radio Antsiva. Tojora Andriarimalala Keninany no etsy amin'ny lavin'ny ara-teknika. Obanandrianina Barjona haingo malala Natali kosa no hiaraka nolotra ny vaovao aloha izay dia anaraka ny fandalinana isika. Fandalinana Rainom se kine poantro, melo fapalalambovao, fandalinana tangam-piarahamonina, sosialy, tokarina politika, iarahana amin'ny Anick Rahirmanana sy Michel Ralbir. Tompoko lahy sy tompoko vavy dia tafahoana indray isika eto anatin'ity fandalinana eto amin'ny radio Antsiva ity. Ny fandalinana hoentsika ato moa dia mahakasika indrindra ny fanehoan-kevitra samihafa izay mitranga amin'izao fotoana izao satria samy manao izay ho afany avokoa ny mpanao politika amina fanehoan-kevitra misy anefa ireo malagasy maronisa mangina izay azo lazaina fa mamaritra ny ampahany betsaka amin'ny malagasy noho ny tsy fahafahany maneho hevitra noho ny antony maro samihafa. Miarabanao Anick Rahirmanana. Miarabanao Michel Ralbera, miarabany teknisiana isika, mankasitraka ny mpiaino ny fandalinana amin'izao ataka nabaranao teo efa somary elaela ihany isika izay Michel Ralbera tsy niresaka tokoa anyreto sokajon'olona maro anisa mangina na lay antsoina moa amin'ny fiteny frantsay hoe majorité silencieuse. Mbola misy ve ny maro anisa mangina? Inona no ataon'izy ireo sy any an-tsainy amin'izao fotoana izao? Isika moa mihevitra fa anetsiny antapitrisana izy ireo saingy tsy eno mitapataba isan'andro tsy hita maneho hevitra na manohana na mitsikera na manohitra any amin'ny tambazotra sosialy isan'andro tsy miteny koa na mitaraina na mitsikera any amin'ireo karazana ianao manjery samihafa. Ny maro anisa mangina koa Michel Albert tsy dia azo refesina loatra amin'ny lafiny politika satria maro anisa izy ireo no efa leoan'ny fomba fanaovana politika amin'ny fomba hitondrana azy. Izany hoe raha ny hevitra voizina ankehitriny araka nambaranao teo na ety ivelany izany hoe ety an-kianja na any amin'ny tambazotra sosialy na any amin'ny anao manjery dia tsy azo raisina mihitsy aloha fa tena hevitra ireo maro anisa mangina. Izany hoe tehitenisika Michel Albert hoe miresaka amin'iza tokoa aza moa zany ireto maneho hevitra isan'andro ireto na mpanao politika io na fiarahamonim-pirenena na fikambanana isatsokajiny io firy isanjato ny malagasy tokoa no tena miray hevitra amin'izy ireo kanefa izy ireo dia milaza fa mitondra ny teny ny vahoaka malagasy rehetrarehetra sa ve rehefa nao anatin'ny antokona ny fikambanana misy azy ireo no miaino dia ekeny malagasy iray manontolo ny hevitra izay arosin'izy ireo. Aka ohatra avy hatrany isika efa tsy hanao filozofia be loatra moa eto amin'ny fandalinana Michel
Madagascar Albert, milaza ny antoko tim tiko Madagascar, sy RMTM fa tsy mahazo milatsaka intsony amin'ny fifidianana 23/7 ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Mamalmo ny TGV izany hoe ny manohana ny filoham-pirenena sy ny miaradiam fa tsy manake tsy maintsy milatsaka izy ary fepotoam-piasana inefatra vao ampy isy ny tena fampandrosoana sy ametrahana fitoniana eto amin'ny firenena. Azo antoka avy hatrany Michel Albert fa ny any an-tsainy maronisa resantsika izany hoe ny maronisa mangina dia ny hoe tsy adevitra akory izany fa fandrebirebena saim-bahoaka satria tokoa efa teo amin'ny fitondrana daholo na ny tima na ny RMDM ny filoha ankehitriny tsy mbola nahavita akory ny fepotoam-piasany, izany hoe misy dia mandany andro mandrebireby saim-bahoaka isan'andro tsy mieritreritra fa tsy fifidianana akana toerana eo anivon'ny fanjakana. Azo antoka fa ny maronisa mangina koa Michel Albert ankoatran'izay indrindraindrindra dia tsy ao anatiny ireny ady hevitra bontolo iaina ny malagasy isan'andro tahaka ny hoe fahanana sakafo mihitsy amin'ity ady hevitra bontolo ity ny vahoaka malagasy. Lazaintsika mihitsy fa ady hevitra bontolo satria ny antsasa-manila na ny efa mihoatra an'izany aza dia tsy mandeha mihitsy na mba mitarika ny sainy olom-pirenena tsirairay any amin'ny fampandrosoana firenena sy ny fitiavan-tanindrazana. Dia aka ohatra anankiray indray isika Michel Albert satria ny filoham-pirenena ankehitriny nandritra ny fampelezan-kevitra izay nataony dia nilaza fa anao dingana amin'ny fampandrosoana ary naka ohatra moa izy amina firenena tahaka ny hoe ho afaka nampy any Komory isika atsoantsy dia inona moa fa tsy misy afa-tsy izay ny adevitra mandritra ny dimy taona ary anenjehana tanteraka an'ilay filoham-pirenena ny resaka natao mikasika ny nosy Komory. Inona no zavatra mitranga tsy Komory Michel Albert efa nambaratsika hatrany hatrany io satria rehefa nojerena tokoa hatramin'ny omaly aloha izany ny tatitry ny BNGRC eto amintsika dia tsy tena mbola hitao ny tena sorabola nomeny Komora ny Madagasikara noho ny rivodoza batsiray. Ny androany no tsy fantatsika izany eto ampelatanantsika Michel Albert satria ity efa nampiana avy amin'ny nosy Komora ity izay resana betsaka any amin'ny tambazotra tserasera ankehitriny fa vola be tokoa amina tapitrisa amina miliara omeny nosy Komoro dia tsy mbola voasoratra aloha ao amin'ny BNGRC satria ny BNGRC dia manao tatitra ho an'ny vahoaka malagasy isan'andro isan'andro. Asa aloha ny androany na ny rampitsy fa dia rahantsika mahita ny fanampiana fanazana izany Michel Albert tsy misy tsy malala fa tena anisan'ireo firenena mahantra tokoa i Komoro izany raha ny fahitana azy hatramin'izay saing kosa rehefa nambarantsika teto fa hoe miazakazaka ny tandrefana indrindra moa fa i Frantsa sy ny mpamatsy vola mba aka ny fony vahoaka sy ny mpitondra Komoriana tsy inona akory fa noho ny arena sy ny solika izay vao aingana no fantatra fa misy atsy amin'ny nosy Komora ary mety hiazakazaka tokoa ny fandrosoana mandra-patonga ny solika aloha izay hotrandrahana miaraka amin'ireto communauté internationale ireto dia tsy maintsy ahitana dingana amin'ny fampandrosoana i Komora ary azadonoana mihitsy Michel Albert fa miazakazaka be ny lafinaka diplomatika voaingana teo zao ny filoha Komoriana azalia somanino na saina mihitsy tamin'ny fomba ofisialy ary dia tonga tany Dubay na ny vahoaka Komoriana raha somarina nofy any aminy tonga any Dubay ny filoha Komoriana zany hoe misy dikany daholo zany ary miazakazaka ny fifandraisana ara-diplomatika araka nambarantsika teo. Irasantsika indray zany Michel Albert amin'ny ohatra zay alaintsika amin'nyity hoe ady hevitra bontolo sy mandrebireby saim-bahoaka betsaka mitranga amin'izao fotoana izao. Nahoana nahoana nefa Michel Albert isika kosa milaza fa tsy maintsy haneho ny heviny any ny maronisa mangina manoloana ny raharaham-pirenena ary isika eto amin'ny radio antsifa moa anisan'ny miezaka tena mamakafaka ny zava-misy sy izay mety ho eritreretina na any an-tsainy reto maronisa mangina. Efa noresantsika foana tany aloha tany izy ireo Michel Albert ary mba niresaka amin'izay isika androany satria dia misy mihevitra mihitsy amin'ireto mpanao politika sy ny sokajon'olona nambarantsika teo fa dia tena tompon'ny hevitra sy ny teny farany ary ny teny tokony ambara amin'ny vahoaka malagasy eto Madagasikara.
Izay avo vava tokoa ve sy izay ambony feo no tena manana ny marina eto Madagasikara ka afaka andidy sy anapaka eto amin'ny tany sy ny firenena ka izay ambaran'izy ireo dia tsy maintsy ekeny ny vahoaka malagasy fa ho marina fa iza tokoa moa ireto rehetra maneho hevitra sy miteny amin'izao fotoana izao ka miady hevitra any amintsy izy mamitaka ny malagasy 520 tapitrisa firy isanjato amin'ireo malagasy ireo tokoa moa izany no tena miara-dalana na manaiky ny hevitra aposaka amin'izao fotoana izao satria isika milaza fa mivily lalana ny ady hevitra atao eto Madagasikara amin'izao fotoana izao tsy ady hevitra tena madio amin'ny fampandrosoana intsony no mitranga fa ady hevitra mirefarefa amin'ny tany satria tsy ny tena fiainam-bahoaka na ny masoa ny malagasy no iadian-kevitra apetraka eo ambony latabatra fa fifampikapana vavarantso zany no misy ady hevitra diso tsy hita hoe makaiza tsy hita makaiza raha tsy miresaka ianao zao teo ny amin'ny hoe resaka fanampiny Comore zany anika rery manana dia azo lazaina fa mety ho fahadisoana ihany zany saingy nolalovina ara-politika moa ilay ady hevitra raha toa ka misy tokoa moa ny fanampin'ny Comore inona tokoa no fahotana mahafaty amin'izany anika rery manana raha manampy an'i Madagasikara Comore no ny voninkazo mahatratra fomba fanao ny firenen-dehibe sy ny firenena afrikana ny mifanao izany rehefa misy vanim-potoana na isika eto Madagasikara koa zany hoe anika rery manana ka mitondra fanampiana dia io ndray tsika le miresaka ny amin'ny hoe ny eto ara tsy voavahany olana dia inona no hitonatonanana hitondrana fanampiana any ivelany satria ny vahoaka Comorianina koa ve manana an'izany fomba fisainana izany ohatra hoe nanampy an'i Madagasikara angamoa mbola betsaka ny manan-karena ao Comore mbola vitsy ihany koa ireo manan-karena ary maro mahantra ao Comore nahoana tokoa raha ny tsy maneho hevitra eto Comorianina ndreto hoe nahoana ny tsy vahana aloha ny olan'ny fahantrana eto Comore vao manampy an'i Madagasikara zany fomba fanao ny firenena samihafa amina voninkazo mahatratra zany zany hoe tsy tokony hiadian-kevitra akory zany eo amin'ny rarahan'ny firenena na koa hifanenjehana fa ho an'ny mpanao politika moa dia sarotry ny mpanao politika tokoa aza Madagasikara tsy miarina rehefa nivelan'ny fitondrana izy ka tsy ho tafarina mihitsy Madagasikara mba hahafahany manondro ny mpitondra ho tsy mahavita azy ka ahaizany maka moramora ny fahefana ny tsy ao an-tsainy ny mpanao politika satria mpanao politika resantsika moa dia izy rehetrarehetrareo ihany anika rery manana satria ny mitondra maly mpanohatra androany ary ny mpitondra androany nanohatra maly tsy nay nanohatra sady tsy nay nitondra ny mpanao politika eto Madagasikara tsy mety ho ampidirin'ny mpanao politika ao an-tsainy mihitsy ny hoe raha mpitso anay izy dia mieritreritra ny haka fahefana raha ka fahefana moa izy dia fanjakana ny haka fahefana dia Madagasikara tohina no vantany ao anatin'izany Madagasikara mbola azo tantanina ve sa Madagasikara mbola ho azo arenina satria dia mifanapotika no ataontsika antondraraha eto amin'n'ity firenena ity dia mamilivily ny ady hevitra 520 tapitrisa mahery ny malagasy dia firy isanjato reto maneo angoatenda izay manao ny feo avo dia avo reto amin'ny fanokevitra izay verina fa diso dia mamoaka dito tokoa raha ve ireto mpanao politika ireto hoe ireto avy no mahazo milatsaka sa inona koa no mety ho dikan'izany dia azo lazaina fa mamita bahoaka mihitsy zany anika irery manana satria rehefa zoinane ny fanokevitra asehon'reto antoko politika ireto indrindra moa zany zao fa ny avy amin'nytiako Madagasikara dia ny amin'ny hoe tokony tsisy fidinana an-dalambe indray eto Madagasikara fa anotoina ny programa anasan'izy ireo sy ny paikadin'izy ireo satria ampisy teteza mitabe indray ny fanonganam-panjakana raha misy zany fanonganam-panjakana zany zany hoe tsekeny ho azy ireo dia anyany hoe rehefa enim-bolana mialohany ny filatsahakofidiana dia tsy maintsy hiala andriamatoa Andry Rajoelina ny dikan'izany dia efa nieritreritra izy zany fa raha ametra-pialana andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy maintsy hilatsakofidiana izy zany kanefa etsakila indray izy maneho amin'ny vahoaka izay miaraka aminy fa tsy afaka hilatsakofidiana ntsony ity filoham-pirenena ity zany le ady hevitra hoe mifamitaka eto amin'ny firenena zany amin'izao fotoana izao na ianao zany milaza fa hoe tsy afaka hilatsaka ntsony izy dia tsy mieritreritra an'izany hoe embolana mialohany ny fifidianana zany dia hiala ilay filoham-pirenena na ametra-pialana ilay filoham-pirenena fa manjary madiso ny ady hevitra ary manjary mifamitaka fotsiny izany fomba anehokevitra eto amintsika izany zay nataontsika hoe ireo ve no mpamoaka hevitra mpamoaka didy eto amin'ny firenena sa misy antanatohatra tohinona raha neto ny malagasy koa ve dia vokisana lainga isan'andro san'andro eto amin'n'ity firenena ity ady hevitra madio no tokony ataony mpanao politika zany hoe rehefa hitondra ady hevitra ny mpanao politika hifandresy lahatra amin'ny malagasy dia azo ny atao tsara ny milaza fa tao anatin'ny dimy taona reto ny nandrasana tamin'ny fitondrana vitany sa tsy vitany dia anjara mpanao politika no mitanisa hoe retony tsy vita anjara mpanao politika eo ny fanohanana ny fitondrana milaza hoe reto avy ary ny asa vitanay dia anjarany vahoaka ny mandanjalanja an'izany ao anatin'izay fa dia
manao angotenda dia mieritreritra tokoa fa raha misy mangina eto amin'ity firenena ity dia izy ireo no manany marina fa manahoana kosa ny mety ho fiatraikany rehefa hitsangany reto maronisa mangina reto anikarery manana satria ireo maronisa mangina ireo any mety ho antony maro samihafa ny tsy hafahany mitondra fanio-kevitra eto amin'ny firenena tsy fantatritsika ny tena foronany hoe makaiza marina ny foronany kanefa dia misy sahatena milaza fa izy ireo no tena arahany vahoaka amin'izao fotoana izao tsy misy afaka mamaritra n'izany raha tsy ilay fifidianana tena madio izay atao eto amin'ny firenena no hahafahana mamantatra ny hoe izavy ny ankolafin'ny vahoaka miara-dalana amin'ny antoko politika izatsy na amin'ny ampolitika zaroa sady ataontsika hoe mamely lesona isika Michel Albert mba misarika ny sainy ny sokajon'olona rehetra izay voatanisantsika teo indrindra moa fireto mpanao politika hoa ny fiarahamony pirenena reto fikambanana samihafa izay mijoro sy manome hevitra reto a isika ihany koa tsy mitsahatra manome ny vaaolana Michel Albert efa vaaolana zao zany hoe aza dia miteny be loatra amin'ny anarany hoe vahoaka fa amiresa amin'ny anarany tenanao manokana na ny antoko misy anao satria mbola maro tokoa maronisa ireo malagasy izay mbola miezaka mandalina sy mamakafaka ny raharaham-pirenena amin'izao fotoana izao resantsika amin'izao farany fandalinana izao Michel Albert ny ataontsika hoe di zany lavitrezaka izay tanterahany ministry ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana amin'iny tapany atsimony nosiny efa nanomboka homalina izy ary amin'ny alalan'ny fiarakodia moa zany ho anatanterahana ny fitsidihana ny faritra izay hojereny mazava loatra fa hijery ny fiariana mazava loatra koa fa hijery ny famokarana eny fotony indrindraindrindra ary ametraka mazava tsara ny fandrisihana ny mpandraraha ny mpamokatra ny kooperativa mba ampijoro ny tanyketsa indostrialy efa maromaro ny tetikasa Michel Albert miandro ny fitaovana moa zany ny eo anivon'ny ministera ahafahana mametraka an'izany hoe tanyketsa indostrialy ary anisan'ny ataontsika hoe voambolana anankiray zany a ao anatiny antsontsika hoe fanorenana fotony koa izay tanyketsa indostrialy orinasa madinika saratsarany aorina eny fotony a mivantana eny amin'ny vahoaka sy ny fokon'olona miaraka amin'ny mpandraraha izay fitsinjovana ireo malagasy mpamokatra izay anisany hoe miteraka fatiantoka ho azy hatrany ny vokatra izay simba ho azy tahaka nyreto hoe vokatra voankazo ohatra rehefa afaka androana telo andro dia tapitra simba ny vokatra izay mamokatra betsaka montsy isika eto Madagasikara raha ny tapany atsinanana ohatra dia eo ny letsi ny tapany andrefana dia eo ny manga sy ny sisa ary ny tapany atsimo ny paiso ny poma ny poara sy ny sisa marobe ireo vokatra entiny tantsaha saingy very anjavony izy ireny satria ao anatin'ny roa andro dia tsy maintsy ilatsaka be ny vidiny anikarery manana satria atahorana ny fahasimbany zany vokatra izany izany no nampitsiry ny saina atao anivon'ny ministera ny fampiroborobony any indostria indrindra moa anatin'ny hoe fanorenana ifotony izay tarihany andriamatoa Edgar Razafindrava ny amin'ny tokony hanampiana ireny tantsaha ireny ka ametrahana ny tetikasa lehibe indrindra ao anatin'ny odof na ny orinasa iray indostria ray isaky ny distrika izay tokony ho apetraka eto Madagasikara mba hahafahana manampy ireo tantsaha hanodina ny vokatra mba ho azo tehirizina farafahakeliny ao anatin'ny telo volana raha tsy mampiasa ny rony akora simika irony dia mba ho azo tehirizina zany ary hiakatra kokoa ny vidiny hanandanja kokoa ny vidiny na antsontsika hoe valeur ajoute ilay vokatry ny tantsaha rehefa voahodina izany anefa dia mila ny fiarahamentany ireo tantsaha ao anatin'ny fivondronana amin'ny antsoina hoe kooperativa iaraha mitantana izany satria ny fitondram-panjakana zany no iantoka n'ireo fitaovana madinidinika ahafahana manodina an'ireo vokatra ireo ao anatin'ny tanàna na ny distrika iray ary mba ho tena any fotony tokoa ny andehana ny fampandrosoana sy ny fananganana any tony indostrialy tony eto Madagasikara ho ihany andriamatoa Edgar Razafindrava ireo fitaovana rehetra ireo dia tsy maintsy kara iaraha mikojakoja ary ny tantsaha no hitantana izany raha miresaka fotsiny an'ity antsoina hoe sa midadasika ho an'ny indostria izany hoe misy velaratany lehibe de lehibe tokoa izay
misy karazana industrie madinika maromaro ao anatiny, ohatra hoe ny fanodonana ny ovy ho lasa sipsa, ny fanodonana ihany koa ireo fary ho lasa ranony, ny fanodonana an'ireo voankazo mba ho azo tehirizina any anaty boaty na ny voatabia na ny sinisisa dia ho hita ao anatin'izany sa izany. Ho Ambatolampy moa no heverina fa nisitraka izany voaloha satria Ambatolampy no anisan'ny midadasika ao amin'izany sehampamokarana izany ary tena mamokatra Ambatolampy amin'ny ankapobeny, dia ireo zany no heverina ho toanana meloha amin'izany rehetra izany fa tsy hijanona eo nefa izay fa araka nambarany Andriamatoa Edgar Razafindrava satria ny filoham-pirenena hoy izy dia nilaza fa tsy misy distrika adino eto Madagasikara, dia isandrahaka maneraka ny distrika 5700 ny fananganana ny odofina ny indostria isaky ny distrika, izany hoe ny fotoana no andrasana sisa. Fa raha ny atsy Ambatolampy aloha dia efa vita ny fifanarahana tamin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy amin'ny famindrana ny tany ho any amin'ny vo ny ministera ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana, ary ireo tantsaha zany no anapa-kevitra amin'izay ampiakatra ny vokatra mba hoahodina mba tsisy ho very an-javona intsony ireny vokatra ireny ka hiteraka fatiantoka ho azy ireo. Tamin'n'ity androany ity hatramin'ny omaly tany amin'ny distrika Ambatolampy, tany amin'ny distrika ny Antanifotsy izany hoe tao Ambohimandroso ary tany vakina tany revohitry Vakinakaratra tao Antsirabe no notsidihan'ny ministry ny fampiroboroboana ny indostria ny varotra ary ny fanjifana Andriamatoa Edgar Razafindrava. Mitoy izany amin'ny tamin'n'ity maraina ity hatrany fandriana Ambatofinandrahana Ambositra araka ny tatitry ny vaovao ampitain'ireo namana avy any an-toerana. Ny ministra Edgar Razafindrava dia nandeha tamin'ny fiarakodia rehefa nanao ny fitsidihana, izany hoe afaka miditra hatrany amin'ireo leverina fa lalana kizo tokoa mba hijery ny tena misy ny tantsaha any an-toerana mba hifampitsinjovana ho amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina raha ny nambarany azy sy ho an'ny fanatsarana ny fiariana eo amin'izany tantsaha izany. Toy izao ny fanehokevitra sy ny fanazavana nentin'Andriamatoa Edgar Razafindrava tany Ambatolampy sy tany Antsirabe tamin'n'ity maraina ity. Voalohateniko aloha dia miarahaba ny vahoakan'ny fandriana ny tenako ary heveriko fa ny fahatongavana teto dia napetsipo satria tanàna fahazaza dia efa mba tiako ny verenana mihitsy teto amin'ity distrika ny fandriana ity. Ny fandalovana teto dia niteraka adihevitra nafinaritra satria fantatsika tsara zany ministera ny fampiroboroboana ny indostria nany hoe fampiroboroboana ny indostria zany dia nametraka velorano tamin'izany ny filoham-pirenena dia nisan'ny andia teto dia napahery an'ireo ny mponina moa zany miaraka amin'ny ramatoa solombavamahoaka sy ny tompon-draharaha rehetra ny mpitantana eto amin'ny distrika ny fandriana nametraka ny hoe ahoana ny ametrahantsika n'ilay tanikesy indostrialy satria fantatsika tsara fa sahirana ny tantsaha malagasy ary sahirana ny tantsaha eto amin'ny distrika ny fandriana. Tena sahirana izy ireo, namijery fotsiny tsika ny voankazo raha tadidinareo tamin'ireny réseau sociaux tamin'ny ny aina manjery dia hoe tena simba soloa ny voankazo rehefa vokatra ary ambany dia ambany ny vidiny. Dia niezaka zany izahay teto ary anisan'ny zava-dehibe ny rahana tamin'ny ramatoa solombavam-bahoaka teto ny fiarahany niaraka nidinika amin'ilay hoe ametrahana an'ireny tanikitsy indostrialy ahafahana manodina an'ireny voankazo ireny ho azo vokarina eny amin-tsena, azo tehirizina ihany koa mba tsy ho simba ireny voankazo sika ireny, ary izay ny tena zava-dehibe. Ary io ary izy moa efa nresaka teto dia ny hoe efa niona sady tamin'ireo partenaira ohatra ny ambasadiny ny ambasadeur any Suisse manana ny fahaiza manao amin'izany izy ireo dia mino mihitsy fa ho tonga tsy ho ela atia ny teknisianna miaraka amin'io ambasadeur ireo ary iaraka amin'ny ministeran'ny ny fampiroboroboana indostria fa atsika mametraka ny tanikitsy indostrialy. Manarak'izay dia araky ny teniny solombavam-bahoaka teo dia fotoana eto amin'ny tanindrazantsika ny ametrahana marina an'izany hoe hiraka nampanaovin'ny filoham-pirenena ny amin'ny ametrahana ny hoe mba ho aradrariny ny vidin'ny reny PPN ndeny fa indrindrindrina moa ny vidin'ny vary ary atao tonga iny fotony fa tsy hoe apetraka itsy dia mijanona eo tsy izay mihitsy
tsy mipetraka eny amin'ny renivoparitany dia mijanona hoe tsika mihitsy any amin'ny distrika ary androany ary teto a noho ny fitarahina an'ireo le be ny tanàna dia nirahana ny dinika niaraka tamin'ny ireo mpitondra fanjakana eto amin'ity toerany ity any dia hoe tsika mihitsy hatrany amin'ny kommune a any amin'ny kommune lavitra ny dinany mihitsy a ny vary amin'ny 500 ariary ny kapoka ezahantsika izany a tsy mora manao an'izany satria misy kommune 500 izay raha tsy diso a 500 eto amin'ny distrika ny fandina fa hoe zahantsika miaraka amin'ny be ny tanàna miaraka amin'ireo le ny administration eto a ny prefet ny chef distrika sy ny repère miasa rehetra eto ny drika ty amin'ny faritra dia hoe zahantsika ametraka paikatsika mba atongavan'izany a ho 500 ariary marina ny kapoka any amin'ilay kommune. Sarotra zany ozy a satria misy fitaterana eo a misy fandaminana isan-karazany eo miaraka amin'ny fikarakarana ny DGNSPM dia ataontsika izay atanteraka azy any fa hoe zahantsika zany a dia heveriko fa raha tafapaka any fotony marina ny fitoniana eo amin'ny vidim-piainana ny fitoniana ny fanamaivanana ny isa-tokantrano amin'io resaka vidim-piainana ny vary ny menaka sy ny sisy io a zao ntsika dia adiniko moa ny resaka teo fa ho tonga ataontsika izay atongavany simenitra na eto amin'ny distrika ny fandrina ihany koa tsy hoela asa amin'ny herinandro ambony any dia tsy maintsy ataony ny SPM tonga eto a ny simenitra ho tonga ety fotony mihitsy mba ho tsy fainda amin'ny vidiny aratrariny tsy azo atao kosa ny manarotra araka ny teniko ombenyombeny a teniny filoham-pirenena Andrinirina Rajoelina dia ny fahavalon'ny zao asa ataontsika izao a tandremana tsara ny fanarotana tandremana tsara ihany koa ny alatra e tandremana tsara satria zany mikolokoly ny mahatonga ny tsy mampandroso ny asa izay ataontsika ka zay no diantsika teto ary nafinaritra ozy a ary dia misaotra mankasitraka ny reo le tatana eto amin'ny tananantsika ary mankasitraka ihany koa ny vahoaka ny distrika ny fandina misaotra toko Andriamatou Edgar Zafindrava, ministre ny fampiroboroboana ny indostria nivarotra ny fanjifana izay ary tsika nitondra fanazavana teo izay fa nanangy androany ny azo ny faritra enina tena voakasika tamin'ny fandalovan'ny rivotoza ny karavana izay mitondra ireo vatsitsinjo kamion 50 no mitondra ireto fanampiana ho an'ireo mpiraitanindrazana ny arambona efa misy ny lamina izay apetraka amin'ny fizarana ny fanampiana mba ho anatin'ny mangarara tanteraka izany hoe ny prime ministra tsy Christian Androany raha ntsika toy izao teo amin'ny fandrasam-peon'ny Katia Randriana Irina be dia be ny tanàna be dia be ny distrika izay trabona nakana trabona maro ny filoan'ny publika moa dia nametraka hatranyhatrany fa fampitsinjo antsika eo anatin'ny sarotra ohatrany amin'izao fotoana zao a ka ny fandaminany rehetrarehetra miainga teo anivon'ny bien gercé dia ampiny fiadidinany présidence ny république dia mifandamina atsika miaraka amin'ny mpisetra rehetrarehetra amin'ny fandaminana rehetrarehetra amin'ity fametrahantsika vatsitsinjo ho an'ny voaka malagasy ity hitanao reto a misy camion matratra amin'ny 500 moa zareo zao a andeha zao dia zao a en faritra nakina eto Madagasikara ny faritra zay tena fo indrindra dia ny faritra vatovavy fitovinany a ny atsimatsinanana dia anatin'izany koa ny faritra moromania ny matsiatra ambony dia ny faritra atsimandrefina ihany koa ny tsy zao ihany no convande zao ihany convande amin'izao fotoana zao fa périodiquement zany andeha andeha foana ny convan mba afantsika manavitra ary indrindra manavitra haina andrinina koa manampy ireo mpiraitandrazina antsika amin'ireo faritra rehetrarehetra zay fantatsika ihany koa fa amin'izao fotoana zao a mandalo eto amin'ny firenentsika ny rovidoza jomako zay fantatroko tsara fa iny faritra tsinanany ihany koa sy ny faritra faritra andrefana no voakasika an'izao rivodoza zao a dia ifampitsinjo atsika ary ijery ihany koa ny fanampiana makasika an'izany fantatrareo ihany koa fa mitoy ihany koa ny fanampiana eto mafaritra analamanga sy manodidina zay fantatrareo ihany koa fa tena vomafy tamin'ny anasy batsira ihany koa indrindra fa ny fiakarany rano teto tiako amafisina amintsika dia fitrampanjakana eo mba fitarinan'andriamatoa filoan'ny repoblika dia miezika hatrany hitondra vaaolana
ary hitantsika fa milamina tsara amin'izao fotoana izao a ny famokarana anyreto vatisinitsy reto a ary sort ny kirakirany zany rehetrehetra zany a tsy ankanavaka mihitsy a amin'izay fandamina rehetra zay satria zay ihany ny fanomezantsika tanana mahavonjy amin'ny zao fotoana zao. Olona roa no tsy hita popoka lasa ny rano tamin'ny renirano'ny Marimbona tao sy ny rano ivoniko maly nalitsy ny fandalovan'ny rivotoza dimako nahatratra 5/70 ireo trabony amin'ireo distrika efatra ao anatin'ny faritra Analanjorofo 5/20 sy ny rano ivongo 13 Tomasina voalohany 7/17 Tomasina faharoa ary 4/50 tany Sainte Marie 13 kosa ireo tsy maintsy nafindra toerana amin'ny trampokon'olona sonerany vongo arantsika atoy izao ny momba izay ny premier ministre tsy voatery ijery Facebook mandavanandro isan'andro isakora isaka tsy zay ny asan'ny premier ministre dia manampy filoha publika amin'ny fitantanana ny firenena. Asan'ny premier ministre dia mandamina ihany koa ny asan'ny gouvernement satria izy no lehibe ny gouvernement. Ny tokosana aminareo efa fantatrareo ny finapan-kevitry ny resy filoha publika sy ny tenako makasika ny raharaha iny ataoko fa ony bebe a ny filoha publika sy ny tenako mandinika mamakafaka mijery tsara inona no zava-misy fantatrareo tsara fa fanendrena ministra na fanesoana ministra zany a dia zavatra sarotra zany amin'ny firenena ary tsy kitotoa ny zavatra ny fa mikasika an'izany matoa reny fanapa-kevitra ny raisina dia fanapa-kevitra zay mifandray tokoa amin'ny zava-misy a ary tena mahasoany malagasy ny zavatra atao. Ny zavatra misy dia zao miteny skandaly anareo skandaly inona moa ny resanareo skandaly any Facebook sa skandaly anivon'ny firenena ary ny zavatra ny tena maripototra raha zay zavatra rehetrarehetra resana makasika ministra zany ny ministra ny dia tompony andraikitra ataontsika hoe zay jereny vahoaka tsy voatery daholo zavatra resana makasika ministra na makasika ny tenako na mikasika ny filoha publika dia marina daholo ireny rehetrarehetra reny zao ny tokony ataontsika ny raharam-pirenena dia tsika laonjaza. Zay ny fanazavana no entin'ny premier ministre lehibe ny gouvernementa mahakasika ny fanapa-kevitra efa voadinika mahasoany malagasy ary mifandray amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena no raisina hoy ny fanazavana no entiny momba ny fanekena ny fametrapomba fanao amin'ny politika amin'izao fampiasana ny Facebook anelezinareo karazana vaovao zay mety hiteraka resabe tsy voatery ho marina avokoa nefa izany rehetra mivoaka ny tambazotra izay hoy ny premier ministre tao anatin'izay. Fa misy amin'ireo fandaharana amin'ny taom-pianarana no nofoanana atao rin'ny naoty navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'ny fanatanterahana ny séance de rattrapage manoloana ny fahatapahany fampianarana nandritra ny firongatry ny coronavirus sy ny andro ratsy tamin'ny fandalovan'ny rivodoza. Ny sekolim-panjakana rehetra no voakasika amin'ny naoty navoaka ny ministera io ho an'ny roa volana fahatelo dia ny alatsinainy 28 febroary hatramin'ny 4 martsa ny faharoa kosa dia ny alatsinainy 13 aprily hatramin'ny 15 ny volana aprily izany ho an'ireo roa volana fahaefatra. Andriamatoa raha mananantony lalaina lehiben'ny faripiadidim-pampianarana eto Antananarivo renivohitra no manazava toy izao teo amin'ny fandraisam-peon'ny zavaka eritsitoena. Araka ny notina avoaka ministera moa zany a de misy ny séance de rattrapage ho fanamafisana ny niveau ny ankizy a hiatrika ny fanadinana eo koa ny zay latsaka tamin'ireo classe intermédiaire nandritra zay fotoana tsy nianarana izay de anamafisana mba hoe andehanany programma atsaka sy andavany ny amin'ny ara-pédagôjika no resahana io a ny fampianarana zany a dia namoaka noty ny ministera noty manondro daty a anatanterahana ny rattrapage manerana ny sekoly misy eto Antananarivo renivohitra moa zany ho anay aty amin'ny sisy koa de mampianatra avy hatrany zahay rehefa mahazo an'ireny noty a avy any ministera ireny ka ny lamina rehetra de efa noraisina eny anivon'ny établissement ny ainga avy any amin'ny chef zapy a ny baiko anatanterahana izany amin'ny daty voatondro a ao anatin'ny noty navoaka ministera. Izy ity moa mariana dia hoan'ny rehetra mpianatra rehetra zany de voakasika eo anatin'io a rattrapage io. Ny antony moa zany ny nanatanterahana zao rattrapage io de ho amin'izay tanjona zay mihitsiny a ny avy tamin'ny programma atsaka ny sy andavany
mandritra ity taona ity araka izay voalaraka ny voalazany tety andro ny fanadinam-panjakana sy ny tety andro ny année scolaire amin'ity taona ity. Ny dikany hoe séance de rattrapage tsy miteny mihitsy hoe misy zavatra tsy ho tratra, fa ny dikany hoe séance de rattrapage nisy ny zavatra mety ho latsaka, mety arafesenina tao anatin'ireny a fotoana tsy nianarana ireny, dia izay ny anton'ny rattrapage mba hamerina indray ny akinganny ankizy a, hamerina indray ny programma rehetrarehetra zany a andeha amin'ny lohany. Matoa zany napetraka ny daty a, de misy ny fandaminana mandrindra izany zavatra rehetrarehetra zany. La fomba vao momba ny fampianarana ihany saingeny amin'ny fampianarana ambony, mitaky ny fampiarana ny sazy an'ilay tovolahy namonina faty mpianatra atao amin'ny Université Parikatimy Tomasina ny fikambanany mpianatra etsy amin'ny Université an'Antananarivo raha ny fanambarana nataon'izy ireo androany efa voasambotry ny zandarimo ilay voatonona ona natanteraka izay famonoana izay raha ny fanazavana tsy azo ekena ny endrika herisetra manimba ny Université ary indrindra ny fihavanana malagasy ho ny fanambarana arantsika toy izao somy ary ny rinara marchand mpandrindra ny fikambanany mpianatra avy amin'ny faritra tsimo fandraisam-peony faly azanena. Izahay mpianatra Grand Sud eto amin'ny Université Nakatso de Antananarivo dia manameloka ny fihetsika feno bibiny izay nataon'ny mpianatra avy amin'ny faritra Sofia ka nahafatin'ny tompokila fania izay mpianatra vao nahavita tao fahatelo ao amin'ny gestion des ressources humaines ao barika dimy avy any amin'ny faritra Androy. Miara ory amin'ny fianakavian'ny tompokila izay navelany ary makahery koa ireo rahalasy anabavy ao anatin'ny Triangle du Sud ao barika dimy izay nilozan'ny tompokilahy. Araka ny vaovao azo dia efa voasambotra ilay mpitarika na vandoza ka manantena toy ny mahafa-po avy amin'ny mpitondra fanjakana isa tokony izahay ny amin'ny fahandehanany araka ny tokony izay lalàna izay mifandrify amin'ny ilaina vandoza. Eto izahay dia maneho firaisankina mpianatra Triangle du Sud ao barika dimy naharamaso akaiky ny toy ny rara ary tsy hanaky velively ny mety fioram-pefy hisy takinay ny hofampiarana ireo fomba mandrazana avy aty amin'ny faritra tsimo amin'ny fandevenana ny tompokilahy izahay tokony ataon'ireo fianakavian'ireo namono sy izay tafiditra azy. Hatramin'izao ora hitenenana izao tsy mbola nisy ny fihetsika nataon'ny mpianatra avy amin'ny Sofia na ireo izay tandrifany na vandoza tsy ekenay ny zavatra toy izao ary hitsangananay Triangle du Sud amin'ny Université enina eto Madagasikara raha toa ka tsy misy fandraisana andraikitra ataonareo. Lafimbao momba ny asa fanaovan-gazety kosa indray dimanjato sy arivo ireo mpanao gazety na feno ny fepetra azo ny karatra matianina amin'ny andiany voalohany. Mbola misy ny fandraisana ny fangatahana vaovao ataon'ny olafitra raha ny fanazavana tsaivina dia androany ny fizarana ny karatra matianina ho an'ny mpanao gazety eto Antananarivo. Androany zany ny fanomboana etsy amin'ny praon'olafitra etsy Ambodà no afahana maka izany manarasamelona sekretera jenerala ny olafitry ny mpanao gazety no miresaka momba izay. De misokatra androany ny fizarana ny karatra mampanao gazety ho an'ny fatrana Lamanga de eto amin'ny ty toeranytia eto amin'ny braon'ny OGM eto amin'ny ancien de Transfert no misotro zay fizarana zay. Ho an'ny faritra hafa kosa de ho alefa any amin'zareo ny karatra mampanao gazety. Mariana fa ty fizarana tia de ny andehany voalohany zay mahakasika mpanao gazety a eo amin'ny dimanjato sy arivo ao de mbola izy zany ny andehany faharoa ka de misokatra androany ihany koa ny fangatahana ny karatra mampanao gazety ho an'ireo zay mbola tsy manana zany ary maniry sitraka zany. De ny formulaire moa zany a efa azo telechargena any amin'ny sitin'ny OGM araka ny lalàna tokoa de misy ny latsakempoka zay tokony alohan'ny mpanao gazety. Izy io de ray alina ariary a isa taona isaky ny mpanao gazety mariana fa latsakempoka izy io
lasa kempka izany hoe entina anodinana ny olafitra mpanao gazety sy anatanterahana ny asany, fa ny karatra mampanao gazety a dia mahamaimpona tanteraka. Fa misy pitsopitso ny amin'ny lalàna ny afahana manatanteraka ny fanavaozana tanteraka ny lisy mpifidianana hoy ny vaomera mahaleo tena misana ny fifidianana. Efa anatin'ny drafitrasa ny sioni izany hoy ny fampafantarana fa raha ny voasoratra anatin'ny lalàna dia mila ny fanapa-kevitra mivoaka anatin'ny filan-kevitry ny governemanta. Andriamatoa Andoniaina Andriamalaza iray, filoha-lefitry ny sioni no manazava toy izao. Tsy vao ny olona ny teny akory maly sy fako maly na tamin'iray volana mahakasika ny refanty na tonga ny sini amin'izao fotoana izao ny eritreritra refanty, ary na isambatan'olona fotsiny ary zaho io dia fantatra ro tsara fa tsy vao androany akory ny resahana an'izany fa hatramin'ny heritaona ny resahana an'izany. Sini amin'izao fotoana izao a tsy malaina mihitsy mba tsy lazana hoe marisika ny anaovana ny refanty, fa saingy izao ireo olona mihirahira mialatsiny amin'ny fomba fitenenana fangamba masika loatra, ireo olona mangataka ireo fonte ireo efa nanontanintsika ve hoe namaky an'ilay lalàna aloha? Tsy hivokely a, tsy izahay no nanao an'ity lalàna ity, izahay mampiatra ny lalàna, fa ireo olona ireo ve aloha efa namaky ny lalàna hoe inona ny voalaza ny lalàna tompoko? Ao anatin'io lalàna io tompoko dia milaza mazava misy pitsopitso ny tsy maintsy arahana rehefa anao ny refante. Io izany tsy azo hoentina amin'ny kafanapo sy hoentina amin'ny ampitiavana be fotsiny, fa tsy maintsy hoentina ampahamalinana lalàna tompoko, fa tsy azo hoentina mikafanapo fotsiny ny raharaham-pirenena. Fa na izany anatr' izany izahay a efa nametraka ny planification d'activité rehetrarehetra mahakasika an'ireo fonte, zany hoe tsy ny andry ny olona hiteny an'izany zay na hitaky an'izany, tsisy sakana mihitsy ka, tsisy sakana mihitsy na ny kely ary zay vonona raha manao refante tsika. Misimisy ihany ny volaolaniana amin'izany a, fa tsy mitovy amin'ny volaolaniana amin'ny ralina. Zay koa anisan'ny anankiray mahasamihafa azy. Zay zao anankiray a dia efa mety mahatonga antsika mila mandinika tsara aloha. Ny farana vonjimaika omaly ny fanavaozana fanao isan-taona ho an'ny lisitry ny mpifidy ampidirina anaty solosaina izany ary iverina indray ho amarinina eny amin'ny fokontany. Andriamatoa Roger Marka Fidy Miafy, mpanolotsaina eo anivon'ny sionisha no miresaka toy izao. Misy zany ireo karne alefa zay tonga mialohany voalohan'ny volana desambra izy ireo ny anivon'ny fokontany, dia ireny karne ireny indray no miainga miakatra eo anivon'ny CD na ny demembrement anivon'ny distrika zay soratana ao anatin'ny solosaina adika. Rehefa vita izay io lay 15 fevrier omaly vita izay a fampidirana ao anatin'ny solosaina izay, dia mandeha ety anivon'ny CNFOIB a mba ho amarinina ihany koa. Ary rehefa vita ny fampidirana zay, misy fepotoana moa ao anatin'izy io a, zany hoe manomboka amintsika 15 fevrier androany zany dia efa mikirakirana zay listiny mpifidy izay a zay vita avy eny anivon'ny fokontany ny senia amin'izao, ary rehefa vita izay dia averina indray eny anivon'ny distrika eny anivon'ny fokontany a mba ho amarinina, satria indraindray misy izy ireny a no tsy tafiditra, mety misy ihany koa no adi, zany hoe ny asa orenan'izao 15 fevrier zao zany a, dia eo ilay ampidirana ireo lista rehetrarehetra izay a tonga teny anivon'ny fokontany a. Eo ihany koa ny famerenana an'izy ireny eny anivon'ny CD tsirairay avy a mba ho amarinina izay a tsy fahatombana, ary rehefa avy eo a dia iverina ho alefa eny amintsika indray a ho amarinina ary ho faranana vonjimaika amin'ny 25 ny volana febroary. Fa araka ny nentintsika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo dia nampidirina ao anatin'ny fehezan-dalàna mifehy asa ny lalàna momba ny asa ampitain-davitra na ny teletravay. Ankoatra izay dia jerena manokana ny lalàna momba ny asa ny velany sy ireo mpiasa avy any ivelany tonga eto Madagasikara. Eo ihany koa ny fijerena ny fiarovana ny mpiasa eo ampanatanterana ny asany. Ny toy androany moa ny fikaonandoha momba ny fanavaozana ny lalàna momba ny asa
valopolo pejy izay lasitra diniana sy ikaonandoha amin'izany. Mbola haritra roa volana ny dinika izay vao entina eo anivon'ny governemanta mialohan'ny andaniana izany eny anivon'ny parlementa. Ramatoa Hanitra Razakabona, tale generalin'ny asa sy ny lalana sosialy eo anivon'ny ministeran'ny asa, ny asam-panjakana ary ny lalana sosialy no manazava toy izao. Akoatra ny fanavozana zavatra rehetrarehetra nohon'ny ny fivoaran'ny asa amin'ny akapobeany dia hipetraka ao amin'izay izao ny resaka teletravail satria efa hitantsika tamin'ireny krizin'ny COVID ireny fa ilaina ny fametrahana ny lalàna mifehany ireny asany an-trano ireny a dia ho amafisina bebe kokoa izany eo ihany koa nefa voalazako teo ny resaka mpiasa mandeha miondrana ny velany na ny mpiasa mandeha miditra eto amintsika dia lasa misy an'izay eo ihany koa ny resaka fahasalamana fiahiana ara-pahasalamana sy ny aroloozan'ny mpiasa dia ho amafisina bebe kokoa ihany koa hitantsika nateraky ny zava-misy ankehitriny daholo mahatonga an'izany a izay izao ohatra ny anisan'ny zava-dehibe a hodiniany eto akoatra ny tena fanavozana noho ny fahitan'ireo izay mampiatra ny olalany io fa misy zavatra tsy ampy tao a misy zavatra tsy mety tao na misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny toejava-misy intsony a dia avozina le izy le izy tena jerena andiny isaka andiny mihitsy nyizao tena artikla par artikla izany hoe tsy afaka hiteny a hoe eto ny tena misy adihevitra be fa tena mbola voanisany eo amin'ny andiny dimapolo zao zay ny vitanay dia mbola tena mandeha tsikelikely mihitsiny fa mbola aritraritra kely izany noho ny fandinihany eto mety mbola aritra roa volana eo dia hitantsika eo arak'izay indray hoe rovina ny etapy manaraka tsy mbola misy kosa ny agence nahazo alalana andefa mpiasa hiasa ny ivelany atreto hoy ny tale generalin'ny asa sy ny lalana sosialy tsy mbola mamoaka alalana ihany koa ny ministera fa miandry ny fanavaozana ny fifanarana miaraka amin'ireo firenena mpandray mpiasa malagasy any amin'ny fanampy mpanazavana azy ankehitriny moa izany dia efa eo angalana mpijerena ny paikady a ny ministeran'ny asa ahafahana manaramaso amin'izay a ny olona izay mandeha any tokony avaozina izany a tokony hojerena ny accord bilatéraux de travail amin'ny firenena malagasy sy ny firenena hafa izay andanan'ireny reny olona maniry asany ivelany ireny tony hoe ko eto moa no voalazana teo fa misy firenena maro hafa ihany koa ka tsy raha ohatra ka renireny firenena ireny resantsika izany dia tsy manana totanisy tsika satria araka lazaiko miala eto ndra izy hoa tsy en tant que mpiasa no ialana eto tsy en tant que travailleur migrant izany hoe mpiasa mandeha mifindra monina e satria tsika atreto aloha mbola tsy mametraka andrely agence de placement afahana mandeha miany amin'ireny firenena ireny ohatrany hoe koety ny resantsika dikan'izany izany tsy manana totanisika fa reny olo ireny dia miala eto ohatrany mandeha olotsotra andehandehandehandeha hitsidika n'ilay firenena izy ohatra na ohatran'izany fa rehefa tonga any izy a dia izay izy vo ay izy efa misy olona mandray asa any rehefa tonga any any izany izy vo ohatrany hoe miasa fa rehefa miala eto izy dia olotsotra ohatrany andeha hitsidika firenena anankiray tsy misy mbola rano tokony ho izy a tsy tokony mbola hisy agence de placement miasa mihitsy eto satria tsy ny ministeran'ny asa ny fanjakana malagasy dia mbola tsy name agrément ana agence mihitsy atreto izay no amarana antsika ny vaovao ary tompokilasy tompokivavy mba kasitraka anao naharitra ny an'izany hatramin'ny farany